Milohan'ny isarahantsika dia vaovao mikasika ny fanatanjahantena indray no entina aminao. Fantatsika tsara fa herintaona androany, fa 5 ny volana aprily no nazahoan'ny ekipam-pirenena malagasy ny Beach Soccer na itony baolina izay lalovina eny amin'ny fasika eny amorontsiraka itony. Nazahoantsika an'izany tompon-daka ny Afrika izany izay nitanterahana tany amin'ny Nosy Seychelles. Hoentiny mpanao gazetinay ny mikasika an'izay. Heritaona akatrika androany navositra ho tompon-dakan'ny Afrikan'ny ekipam-pirenena malagasy taranja Beach Soccer fifaninanana izay natao tany amin'ny Nosy Seychelles. Ratsahivina dia norombahany Barea Beach Soccer toeranan'ny ekipam-pirenen'ny Senegal ny anaram-boninahitra nandrita ity fifaninanana ity. Izany dia atao ry ny fandakana tiro but rono iray rehefa nisaraka ady sala rainoray norotota nandritra ny fepitaona ara-dalàna. Io anaram-boninahitra io izay nahafahan'ny ekipam-pirenena malagasy ny atrika ny fiadinany amboara eran-tany natao tany Portugal. Ho an'ny mpakafy ity baolina kitra atao eny ambony torapasika ity dia ahafahan'iriny izy ireo ny toizan'ny fahombiazana. Voalohany indrindra aloha dia tanjona goavana ny hitazonana ny anaram-boninahitra ty amin'ny kontinanta afrikana. Eo ihany koa ny fanatsarana ny zava-bita amin'ny fiadinany amboara eran-tany akarana laharana ambonimbony kokoa. Tato ato aloha dia mbola tsy nisy fampivondronana ho an'ny ekipa piso fanohizana ny fanomanan-tena. Inona nefa fa efa ao anatin'ny fandaharana asan'ny federasiona sy ny ekipa teknika ao aminy fitiliana ny mpilalao mendrika isalotra ny fanamininy Barea Beach Soccer ato ato. Tsapa tokoa mantsy fa voafehan'ny malagasy ity taranja ity ka mila hetsehana mafy. Ampatsivoka anao raha tato anatiny ity vaovao ity fa nisy fampitifirana sy fanafihan-jiolahy indray teny Antomadinika io hariva io nahafatesana olona iray tany Fianarantsoa kosa dia lozam-pifamoivozana izay nahitana fahasimbana fiara anankivalo ary olona 300 no naratra izay nitranga tao atapitanànany Fianarantsoa izany. Nisy ihany koa ireo fifamindram-pahefana maro samihafa teo anivon'ireo ministera tao anatin'ny governemanta vaovao ny Prime Ministra Olivier Solonandrasana mahafaly izany ka dia manome fotoananao indray ny tenako ho amin'ny manaraka. Mandra-peona tompoko lahy sy tompoko vavy.